Bon, atsika niany zegny hikoragna resaka romantique ndraiky tsy romantique. Voilà, voalohany zegny, lalany tsy mety malôha tsy romantique e. Kô andeha hitady lalahy tsy romantique, tsy mety voalohany. Koa lehilahintsika tsy mety ty, tsy romantique kakantany par rapport ny amin'ny lalahy sasany regny. Fô tsy mety na antegna tsy excité, sérieux, satria nagnino? Misy zegny lehilahy zegny, ataoko exemple, lehilahy sasany regny zegny mbô hitanao avadiko atsika avadiko atory e, atsika hoandry androko nefa lera e, atsika hoandry avy tianao e, andra zegny manintsy avadiko anao misafôra avadiko, andra zegny manintsy, sérieux, manintsy vadiko avy tianao vadiko. Atao lehilahy tsy mety aminjay, manintsy andro zegny e, ana amin'iny mipetapetaka tagnana aminjay manintsy, hongotrona aminjay manintsy, aleoko atsika atao hoandry e, andro fa aligny tsy zegny na i mbola e midorodoro ake, tsy hay hagnino ake, alako baka lambanay rô e, manidy rô, raha tsy tiako zay hoe sokosokoavy baka fenay, aleoko atsika hagnano bigny atao baka mbola ako iny midera za bigny be tao, bigny midila malalaka aby, sokafy tsara be baka fenay. Igny raha mahazo amy lalàny tsy mety, tsy romantique volaniko zegny e. Mbô tsika tana lalahy sasany re zegny manambady antegna zegny azonao mbô micaresse tsara be, vadiko zegny hoe, vadiko zegny hoe, sérieux, mbô micaresse tsara be, micaresse mbô miôrokôroko zegny izy igny jusqu'à lambana jiaby afaka na iafahan'ny lamban-tegna fa tsy azon-tegna honogno mihitsy, fa tsy azon-tegna honogno iafahan'ny lamban-tegna. Hitanao micaresse tsara be, mitambitamby, miôrokôroko jusqu'à lamban-tegna ny hafaka, jusqu'à raha jiaby katrakatraka igny zegny ataon'ny lehilahy sasany. Fa avy amy lehilahintsika tsy mety azalahy ino moa tambagna tsy angalagna lamba tao, alaoaho biginina tao e, miderany zaho, sokafy tsara be kafenà rô hoe vadike hoe ho avy izy zegny e, na ataovagna an'iny ka talandohanà na tsy excité na antegna tsy excité, sérieux. Ho an'ny lehilahy tsy mety mbô magnavovoa hely brô, fô tsy maha-excité mihitsy raha tsabonandre, sérieux volaniko zegny, raha ataonandre mihitsy ka tsy mampa-excité, parce que karaha zegny mba ataova normal tsara fa tsy maha-excité par rapport ny lehilahy sasany volaniko zegny mba romantique, fa tsika tsy mety ty. Fa za mbola tsy tantara toetry viavy tsy mety, fa mbola ny lalahy fa volaniko zegny izy zegny tegna tsy romantique, na fa ambony fandriagna mbola mampiasa ana io tsy mahay raha miongagna tsara hadrako na antegna tsy excité.